rahabanareo amin'ny anaran'ny tompontsika riavana manonona aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ezekiela 12:10. Ezekiela 12:10. Iverenantsika moa zany araka ny tenin'ny fanahy hoe mibeba ianareo mba ho velona. Zay no afatra amen'ny fanahintsika fiangonana fa anazavana azy misimisy koa noho n'izay fanazavana azo atao anatin'ny 10 minitra. Dia rahantsika mamaka manomboka amin'ny 9:30 manomboka amin'le hoe mitodia. Dia rehefa mamaky sika riavana dia sady mamaky sika no mariatsika ary tsiponitsika sy matoanteny anambaran'Andriamanitra ny zavatra andrasany amintsika fiangonana amin'izao marain'izao. Amin'ny anaran'i Jesosy, mitodia ka mibeba amin'ny fahatosoanareo rehetra dia tsy ho tonga fatafitohinana mahameloka anareo intsony zany esoro ho afaka aminareo ny fahatosoanareo rehetra zay nataonareo ka manaova fo vaovao sy fanahy vaovao anareo. Fa nahoana no faty ianareo ry taranak'Israely fa tsy sitrako ny fahafatesan'izay maty hoy Jehovah Tompo, koa mibeba ianareo mba ho velona. Mibeba ianareo mba ho velona. Amen. Tiantsika riavana ny Tompo. Tiantsika izy ary tsy tiantsika sitrany ny hafatesantsika. Sitrany ny hafatesantsika ara-panahy ary sitrany ny hoe zany fahafatesana ara-panahy zany ety an-tany hitondratsika any fahafatesana mandrakizay. Sitrany fahafatesany ho faty ary izy any ho faty. Mety za mety hoenao za raha tsy mitandrina ny hafany ianao ary ahenony zao afatra zao no nitaomany ianao ato amin'ity fiangonana ity. Sitrany ny fahafatesany zay ho faty. Fahafatesako, fahafatesanao. Dia misy zavatra vitsivitsy riavana zay asain'Andriamanitra ataontsika. Voalohany indrindra dia miteny izy hoe mitodia. Le mitodia io amin'ny teny frantsay en version seconde hoe retournez-vous. Ny nantikany le mpitoroteny anankiray azy dia hoe asa manome lamosina an'Andriamanitra intsony. Zay ty toroteny ity resaka lamosina. Ty toroteny ity resaka lamosina, asa manome lamosina an'Andriamanitra intsony. Za zao manome lamosina reto namako eto reto. Rehefa manome lamosina olona ianao tsy mifanatry tava aminy. Zay zany le izy. Milaza fiombonana ny hoe aza manome lamosina an'Andriamanitra, an' Jesosy intsony. Ary le hoe aza manome lamosina dia matsiaro ny fomba ny mpivady rehefa miady na rehefa mikotrana le tokantrano dia fanome lamosina. Fa maro amintsika moa tsy mbola tratran'izany. Zay. Zay le hoe resaka lamosina. Fiombonam-po, fiombonam-panahy, marika hita amin'ny fifankatiavana. Mitodia, zay ny dingana voalohany fa le toroteny mihitsy ny hoe okizay. Aza manome lamosina an'Andriamanitra intsony. Nafinaritra riavana le teny na mpitoroteny anankiray zay. Zay ny teny hoe
ny olona ozy izy fatatsika rehetrarehetra maolombelona azy mitafinofo raha teraka mpanota fa rano marina ozy izy fomba azo ilazana an'izany a de hoe ny olombelona rehetra rehefa mivoaka avy eo akibondreny na izy na iza de miteraka manome lamosina an'Andriamanitra na izy na izy zay ny fomba ilazany hoe mpanota ianao maniteraka manome lamosina an'Andriamanitra ary de zany no mahatonga le afatra voalohany alohan'leo ny beba mitodia amin'Andriamanitra mitodia aza manome lamosina azy retourne-toi ary aukenao ifanatry tava aminy aukenao ifanatry tava aminy araka le teny le andininy faharoa euro amin'ny telopolo de hoe sitrako ny fahafatesan'izay maty ianao le ho faty io ianao le andevony fahotany io no itenenana hoe retourne-toi mitodia aza manome lamosina an'Andriamanitra intso ianao zay ho faty io fatatsika fa fahafatesana mandrakizay mitambon'ny ota mako ary efa azotsika tamin'ny perikopa ty toriteny romanina 7 nge jerentsika romanina 7 milaza n'le olona hoe ho faty nefa tsy sitrak'Andriamanitra ny fahafatesany ianao ho faty zay ianao olona zay n'Andriamanitra zay ho faty io fa tsy le olonanao na iorinanao zay le zavatra romanina 7:24 ny anaran'i Jesosy indrisy olo-mahantra aho iza no anafaka amin'ny tenany ty fahafatesana ity tena ny fahafatesana no hitafintsika ry havana voavoaka avy eo kibonensika ary de ho fatya isika misy punition fanameloana faran'izay cruel fanony romanina hony de fomba famonoana olona voaeloka ho faty de fatorana amin'ny olona efa maty izy fatorana amin'ny olona efa maty de atao faty mihitsy le tarehan'le velona le voaeloka ho faty fanandrify amin'le tarehan'le maty ny tanany fa matotra amin'le tanan'le maty ny vatany mikoly amin'le vatan'le maty dinona zavatra mitranga hitatsika tsara moa rehefa mandevina de hoe rehefa misy faty lena de ary ambany ere aloha avela amitsika le rano fa de le rano le faty iny mananina amin'le olona voaeloka ho faty ka iny rano iny sy le fofopaty le fofona fahalovana rehefa elany ela de mamono le voaeloka ho faty faran'izay cruel zany famonoana fanamelona ho faty nataon'ny romanina zany fa le olona voaeloka ho faty ohatran'izay de hoe fasafasy amin'le maty main dans la main amin'le maty corps à corps amin'le maty ary zay na zay ny sary ampiasain'ny apôstôly Paoly hoe sika nge ka hoe manana tena ny fahafatesany ohatran'izay le izy ary ty tena ny fahafatesany ity de hitondra antsika ho an'ny fahafatesana raha tsy mitodika isika raha tsy miambo raha tsy mitodika ho amin'Andriamanitra raha tsy atsahatra zany fanomezana lamosina zany famarinana voalohany okizay ny fanomezana lamosina an'Andriamanitra ahoana ry fiangonana zay de rehefa fasafasy amin'Andriamanitra ohatran'izay ianao ahoana raha le loha hevitra amin'ity volan'ity beba eo anatrehan'Andriamanitra fasafasy amin'Andriamanitra ianao ny zavatra voalohany ataonao amin'izay de mibebaka tsisy olona mibebaka raha tsy fasafasy amin'Andriamanitra rehefa mibebaka ry havana raha jerentsika le Ezekela 7:20 io de hoe mikambanao le hoe mitodika mibeba de andin'ny faraiky amin'ny telopolo esorya
ho afaka aminareo a fahadisoanareo a rehetra. Rehefa eo anatrehan'Andriamanitra zany de hoe bebaka sy manaisitra fahadisoana rehetra. Ahoana hoe rehefa eo anatrehan'Andriamanitra dia zay ny fahamarinana faharo. Ary adiditsika mpanota voafatitry ny io tao anatin'le kazo hitantsika teo no hoe bebaka sy manaisitra fahadisoantsika rehetra. Ampifaliana ry avana no ampahafantarako anareo fa nivoaka ny gazety Nisotro Fitiavana, nivoaka omaly ny gazety Nisotro Fitiavana volana Mars, de miompana tanteraka ao anatin'le valipejy ny amin'izany hoe fibebahana eo anatrehan'ny tompo zany. Tia ny gazety tsara indrindra tao anatin'izay hoe 10 taona na 12 taona namelomana tia gazety. Tia ny gazety tsara indrindra. Vakioa ary aelezo, vakioa dedinioa fa ninina ho vakinao ato tsy ho maty atoko ianao. De eo am-pejy voalohany ry havana ho hitanareo misy titre hoe photo d'illustration hoe la repentance. De manohy ny zavatra lazain'ny pasteur Lanto teo satria le fahamarinana faharoa de hoe mibebaka esorya ny fahadisoanareo rehetra. De ato am'le repentance misy singa dimy, misy élément dimy. Le hoe conviction du péché, mieky fahotana, confession du péché, mifona amin'ny fahotana, abandon du mal, miala amin'ny fahotana, faefatra ny fanekena tanteraka an'Andriamanitra, complète soumission à Dieu, ary fadimy hoe persévérance dans une attitude de repentance. Zany no atao hoe fibebahana, mieky fadiso, mifona fadiso, miala amin'ny raha fahadisoana rehetra, de hoe manaiky tanteraka an'Andriamanitra ary de hoe maharitra amin'izany toetsaina, toepoa, fifonana izany. Zay le hoe beba ry havana, beba. De eo sika ry havana, eo sika samy mandiny teny, ny am'izay hoe tokony bebahana, ny am'izay hoe tokony esorina ao amin'ny fiainantsika ry havana. Fa ny tompo no miteny aminao. Raha nyteny taminao zay hoe raha afaka nyteny tamintsika tamin'ny lera teo, je viens à toi tel que je suis. De hoe ton cœur est prêt à prendre mon cœur. Eny tsy manameloko izy fa miandry anao izy, miandry anao izy hanaisitra fahadisoanao rehetra, miandry anao izy hanaisitra fahadisoanao rehetra. Fa tsy kilalao io mitahiry, tsy kilalao io miompy fahazaran-dratsy io, fa hidirana any fahaverezana mandrakizay, any amin'ny selo zany ry havanao. Ary de eo ianao mandiny tena de eto ao aminy, satria rehefa mifanatry tava amin'i Jesosy ianao de jerena amin'ny famondram-po ianao, tsy mitazana fotsiny izy fa ny rano te hanadio anao amin'izao marain'izao, olo-kovangina arak'le hira 163 teo. Matiantoka ianao raha mba teto ihany tamin'izao marain'izao, nefa miala eto tsy zavatra na anankiray azy voadio nanafahana anao. Matiantoka ianao e, matiantoka ianao ry havana. Ary maro nefa maro ny ohatran'izany tonga eto fa tsy manana intention hitotika, tonga eto fa tsy manana intention hibebaka, ary tsy manana fahavononana hanaisitra sy mety fahadisoana. Tompo tianao, tompo tianao, ary faly izy any an-danitra amin'izao marain'izao, faly izy any an-danitra amin'izao marain'izao. Raha ohatra ka hoe tinoninao amin'ny farisen-dahatra ao am-ponao zao teny zao hoe tompo, zany ho ahy mihitsy zany teny zany, ary voatsindrona ny foko fa hoe le ota tahaka izao, na le fahatsoako tahaka izao, na le heloka tahaka izao, na le fahazaran-dratsiko tahaka izao. Entiko natrenao, diovy ahy, diovy ahy, ary fotsio aho
amin'ny oranao soa zay nalatsakao teo amin'ny azo fijaliana eo. Tsy maninona fa andosika andiny tena vetivety a mangataka ny mpitendran'le louange teo le tel que je suis anao andininy roa dia mandiny teny sika ry havanao tsy noho ny fahotanao to karazana feonorga mangina le tel que je suis, je viens à toi, venons à lui, apporte-lui tes péchés ce matin. Raha te hiteraka fifalenana an-danitra ianao ary tianana fiadanana sy fahasambarana ianao amin'izao marain'izao, zany le afatra ry havanao. Le feonorga tsy miritsika fa mandeha fotsiny le feo haitsika le tonony mirompotsika sika sady mandiny tena eteo amin'ny hotanao ary teneny Jesosy hoe fantatro ary fantatro koa fa za mbola ohatran'izao misaotra ny amin'ny ranao afao a diovy a fotsio a Jesosy a ndahoara. Sotra Jesosy ny amin'ny fitiavanao anay, niteranao zay mankalazanao zay fa Andriamanitra fitiavana ianao, Andriamanitra be faharo-po ianao e, zany mbola nomizanao anay izao fotoana volamena zao e. Avy any an-danitra ianao no mandinika anay, avy any an-danitra ianao no mananatra anay, avy any an-danitra ianao no tarika anay amin'ny fibebahana. Diovy zay ho afa-pahotany, fotsio zay ho fotsy mangatsakatsaka, fotsio zay ho tahaka ny volon'ondry fotsiny. Afao zay Jesosy, afao zay, afao zay. Mitodia, mibeba, ka isory fahatsoana rehetra. Ny fahamarinana farany havana, fahamarinana farany dia eo amin'ny andininy fa 1:30 eo. Esory ho afaka aminareo ny fahatsoana rehetra izay nataonareo ka manaova fovaovao sy fanahy vaovao ho anareo. Ka manaova fanahy vaovao, fovaovao sy fanahy vaovao ho anareo. Izay ny fahamarinana fahatelo. Manaova fovaovao sy fanahy vaovao ho anareo. Eo zany za mpanota mibebaka, mitodika mibebaka ka manaisitra ny fahotako tenenina amin'izay ianao io manaova amin'izay fovaovao sy fanahy vaovao. Ampiana kely ny Ezekila 36. Ny 26, Ézéchiel 36, 26. Ny anaran'i Jesosy, ary omeko fovaovao ianareo, ary fanahy vaovao no ataoko anatinareo, ary esorika amin'ny nofinareo ny fovato ka omeko fonofo ianareo. Omeko fovaovao ianareo, ary fanahy vaovao no ataoko ao anatinareo. Ka inona raha noho izy zavy no anao fovaovao sy fanahy vaovao, sa Jesosy no ame fonofo fovaovao sy fanahy vaovao. Izy roa ry havanao, izy roa. Ka ny olona izay nitodika tamin'Andriamanitra tsy mamela mosina intsony, bebaka sy nanaisitra ny fahatsoany rehetra dia mivavaka manao hoe Jesosy
anaovy fo vaovao sy fanahy vaovao a mivavaka hoe anaovy tsy zano anao fa eno anao zay mantsy le hoe enao manaova izy manome de atambatra mivavaka reo hoe anaovy fo vaovao sy fanahy vaovao a ahoana le famarinana faran'izay zay le famarinana farariavana anaovy fo vaovao a sy fanahy vaovao za ary matetika ry avanao matetika io mitsyampya amin'ny olona resaka amin'ny olona ianao ohatran'ny hoe fanateraka indray izy ohatran'ny hoe fané de nouveau izy ohatran'ny hoe fa born again fa jerenao hoe tsy miova ny fiainana miteny aminao zay za paster efa nandray an' jesosy za efa nanany safidy za efa nanapa-kevitra za efa nandray an'ny jesosy tao am-poko fa zao le tapany farany tsy hita ao amin'ny fiainana tsisy fiovana ao amin'ny fiainana tsisy fiovana fa rehefa nandray marina an' jesosy ny olona anankiray ry avana rehefa nandray marina an' jesosy ny olona anankiray de misy vokatra zany ao amin'ny fiainana satria Andriamanitra zay nanomboka asa tsara tao aminao nampasafidy anao nampanapa-kevitra anao nanampy anao ampandrosasy am-ponao de mahatanteraka an'izany hatramin'ny farany ary amin'le fotoana nanaovanao an'le safidy sy le fanapa-kevitra de efa hoe ny programany anome anao fo vaovao sy fanahy vaovao fa zao ny problema ho an'ny maro ary zay ny tena drame sady mampalahelo le fanolora-tena ohatran'izay mbola lasa anatin'ny fomba mpivavahana mihina raha tsika isotro fitiavana zany tsisy mahafantatra an'izany hoe fanolora-tena ho an'ny Kristy mba ho tonga zanak'Andriamanitra zany haitsika tsy anjery zany fa firiny nanao an'izany tamin'ny fandresen-dahatra sy tamin'ny finoana ary zay tianao nge tsy ilaina ny taniny fa hita eny amin'ny fiainanao hita eny amin'ny fiainanao zany vokatry ny fahaterahana vaovao izany hita eny amin'ny fiainanao ary ny olona ry avana ny olona zay tena hoe teraka indray ka miasa ao am-pony ao ny tompo nanome azy fo vaovao sy nanome azy fanahy vaovao de zao no afantarana azy araka le teny tamin'ny gazety teo hoe les persévérances dans cette attitude de repentance mazava be zany fa tsy hoe ny bebaka tamin'ny 1er janvier de efa hoe milamina zany non fa faharoa ny olona tena hoe manana fo vaovao sy fanahy vaovao de matsiaro ny lasany izy de rikoriko amin'ny lasany donc jerentsika ny Ezekiel 20 ry avany Ezekiel 20 Ezekiel 20:43 ny anaran'i Jesosy arotsarona-reo any nalehanareo sy nataonareo rehetra zay nahaloto anareo ary arikoriko anareo ny tenanareo noho ny ratsy rehetra zay nataonareo second eo amin'io hoe arikoriko anareo ny tenanareo arikoriko anareo ny tenanareo ozy izy second hoe vous n'oserez plus vous regarder dans la classe vous n'oserez plus vous regarder dans la classe persévérer anao zany amin'ny attitude de repentance isan'andro rikoriko ianao amin'izay nataonao taloha eny rikoriko tamin'izao zao fa surtout déjà rikoriko amin'ny fahalainanao ara-panahy rikoriko amin'izany ianao araka le tenintsika hoe rikoriko amin'ny teny anao hoe mba lazay ty baiboly te tatata eo akaiky ny fo amin'ny tananakavia fa indray mandesa taona mamaky azy rikoriko amin'izany ianao rikoriko ianao hoe za taloha zany zany lahady zany de hoe tsisy resaka fiangonana fa manao an'izao grâce matinée pique-nique sy ny karazana fivoriam-pianakaviana tsisy maratsy ny fivoriam-pianakaviana fa fivoriam-pianakaviana rehefa mirava tya vao mandeha makany fivoriam-pianakaviana ry avana zay le izy rikoriko amin'izany ianao
rikoriko ianao amin'ny tsy firarainao an'andriamanitra, rikoriko ianao amin'ny tsy firarainao tenin'andriamanitra, rikoriko ianao amin'ny tsy fitadiavanao ny sitrapon'andriamanitra. Etsetreetretra rikoriko ianao ny amin'ny fanaovanao atsirambina ny fanomponao ao amin'ny déconne, ao amin'ny mpiandro, ao amin'ny sampana. Rikoriko amin'izany ianao. Tu n'oses plus te regarder dans la classe. Zany no afantarana hoe efa mibebaka marina ianao ary manao folo vaovao ary fanahy vaovao. Satria nivavaka ianao hoe za efa nitodika taminao Jesosy, za efa mibebaka, za efa nanaisitra ny fahatsoky rehetra, anao fo vaovao anao fanahy vaovao amin'izay raha tsy mivavaka ianao, anao fo vaovao anao fanahy vaovao tsy aniry an'Andriamanitra ianao, tsy aniry ny teniny ianao, tsy aniry ny sitrapony ianao, fa ohatra ny tanora maro sy ny lehibe maro mba tonga eto any ianao, fa ny fonao feny fitiavana sy faniriana n'izao tontolo izao, feny filan'ny maso amin'izao tontolo izao, feny filan'ny nofo amin'izao tontolo izao, feny rehaka amin'izao fiainana izao, fa mba vavaka ianao satria lahady voalohany androany, ahoana kosa ny lahady voalohany ka tsy vavaka e. Non, tsy mbola manana fo vaovao na fanahy vaovao ianao. Aka ohatra ry havana, ndeha atao hoe za pastera vaovao nisotro fitiavana, dia ataoko hoe misy mpiandra normal izy raha miteny izany, na misy filohana fikambanana normal koa izy raha miteny izany hoe pastera misy namantsika ohatran'izao mpivavaka teto hisotro fitiavana, dia efa 5 taona izy zay tsy hita tsony mihitsy, tsy mivavaka tsony mihitsy, ka asa na ahoana fa sao dia mba tokony vanginao pastera satria vao mandray asa ianao. Dia normal be izy pastera aiza izy dia hamangy azy zany. Ok, tsara be zany. Dia miona amin'ilay raha namana io pastera, dia miteny izy hoe mitonga mamangy ianao mitony tena ty aminao fa za le pastera vaovao ao hisotro fitiavana. Dia nampahafantarina fa hoe efa ela ianao no tsy mivavaka, tsy niangona tao hisotro fitiavana, tsy nanao activité tsony. Dia mitantara eo izy hoe tena marina zany pastera ary iraky ny tompo mihitsy ianao fa andeha hiverina iangona. Ok. Dia efa eo any moa izy dia manokatra amin'ny fony dia mitantara hoe zany pastera fa za koa nge efa tokony tena hoe hiala amin'izao fahatsoky rehetra zao e, fa za tia misotro ary raha vao mamo dia isaky ny mamo ataoko hoe saika isan'andro mamo dia teneniko ratsy io vadiko io dia vonoko io vadiko io teneniko ratsy nikaraza fa te hiala amin'izany ok. Ary dia hoe efa mifampizara ohatran'izao moa pastera fa tsy vitan'izany fa za ny ampiasako dia za mihitsy le mpanao kolokolo ihany, mpanao kolokolo, tena hitako hoe tsy mety le izy fa tsy hita moa fa za mbola kely ny zanako sy nikarazana. Dia io ary fa le alady taoriana le namangin'ny pastera azy tana ny teniny le raha namana eo, tonga dia remarque ny fiangonana ray manontolo. Dia ozy izy fiangonana, io le ondry very fa ny verinao ambala, tsy ariavana, tsy ondry very ny verina any ambala iny fa osy verina any ambala iny. Tsy ny fialana amin'ny ratsy fanao, tsy ny hoe fifadiana amin'izao na dia tsara zany no manova fo. Mbola any amin'le hoe faharoa fahatelo izy nitotika, nibebaka, niala tamin'ny ratsy fanao, fa mbola tsy nandray fo na ondry iny, fa mbola osy iny te hiala amin'ny fanaony osy fa mbola tsy ondry. Ary ohatran'izay ny atao am-piangonana ato amin'izao maraina izao, ao ny tena ondry isaorana ny tompo, ary eo ny osy miaraka amin'ny ondry, fa ny tompo malala ny fony, mbola tsy novain'ny tompo hoe meko fona ondry ianao, meko fona zanaka ianao, fa mbola fona osy, mbola fona ambo. Le ambo tsy afaka mivovo, ambo tsy afaka manaikitra, fa mbola ambo. Sao dia ianao zany ry havana, sao dia ianao zany. Tianao ny tompo amin'izao maraina izao, tianao ny tompo amin'izao maraina izao.
ary zany ny antoko ny famonjenao teny mahitsy teny mivantana teny mazava ifanangataka tamin'ny vena hoe anao fo vaovao ry anao anao fanahy vaovao ry fa ampy izay fiainana osy zay ampy izay fona osy zay ampy izay fiainana ambo zay ampy izay fona ambo zay ka rehefa taitra kely dia vavaka dia rehefa taitra kely indray dia kamo dia heritaona 10 taona tsy hita tsy zany metirana any an-danitra fa plutôt ianao any amin'ny lalana malalaka mitondra any amin'ny fahaverezana misaotra ny tompo ry havana misaotra ny tompony amin'ny fahampieritrerintana antsika amin'izao maraina izao ary rehefa mitentsika hoe resaka lamosina okizay tia manome lamosina an'Andriamanitra ity miandrenao izy hitodika anaminy amin'izao maraina izao dia isika mbola iary mivavaka hanolo tena ho an'Andriamanitra mangataka anareo fiangonana hitsangana eny toerana. Ray malalo ndreto izay zanaka mbola misaotra anao no ny fitiavanao anay. Tia anay ianao tia anay amin'ny fitiavana mandrakizay, tia anay amin'ny fitiavana tsy miovaova ianao ary tsy tianao isovery ho any fahaverezana mandrakizay izahay. Deranao zahay mankalazanao zahay. Raha misy aminay eto mbola manafona osy manafona ambo ary misy zany tombo matotonga aminay izao teny izao dia ifonana aminao zany dia noho izao fitarainanay ho azy zao mamindra fo aminy me fo vaovao me fanahy vaovao izy ray malalo noho izany teninao zany ary oka ny fanahy masina izay efa nanomboka asa tsara atao aminay no hiasa mandrakarivo aminay hanavao isan'andro zany fona izany mba hoe hitoetra ho fonofo ho avaozinao isan'andro ny fonay ho avaozinao isan'andro ny fanahinay ka tsy izahay no hanana fomba fivavahana nefa tsy hanana famonjena dia mbola mankasitraka anao eny amin'ny fitiavanao anay mankasitraka anao ny fahasoavanao anay izay efa namonjy anay ary mbola miazona anay eo am-pelantananao zany no vavaka ataonay amin'ny anaran'i Jesosy amen. Petraka ny fiangonana.